Faly miarabantsika rehetra tonga soa indray ato amin'ny journal de l'économie. Taky mahazatra dia handray vahintsika ato amin'ny fandaharana fa mialohan'izay aty amin'ny tapany voalohany aloha dia anaraka fanadihadiana fohy. Tsy mbola mahazo vahana aty amin'ny kontinanta afrikana ny resaka angovona nokleary. Hatreto Afrika Atsimo ihany no manana foibe nokleary aty amin'ny kontinanta afrikana izay. Ahafahana mampandroso haingana ny firenena nefa ny fananana izany. Araka ny nambara ny tompona andraikitry ny IAEA na ny International Atomic Energy Agency, mbola andalana amin'ny fanadihadiana Madagasikara ankehitriny amin'izay fametrahana foibe nukleary izay. Tsy mbola nisy ihany koa hatreto ny fanampahan-kevitra ny amin'ny fametrahana izany na tsy, ary mijanona amin'ny fikarohana ihany mikasika izany. Mbola sarotra ho an'ny firenena ny fampidirana ny foibe nukleary raha ny fepetra rehetra ilaina anjerena araka ny fanazavana. Ny fametrahana foibe nukleary dia ilaina vola be sy fahafiezana ny toe-karena amin'ny ampahany. Raha ny zava-misy ankehitriny ho an'i Madagasikara, mbola andalana ny fandinihana sy ny fijerena isika ny amin'ny fahafahana mametraka angovo nukleary eto Madagasikara. Tsy mora ny fametrahana izany ary ilaina fananana foto-drafitrasa matanjaka, eo ihany koa ny fanofanana injeniera maro, ny fametrahana indostria matanjaka ihany koa, tsy hoe misy ny olana fa tetika sagoavana fotsiny ilay izy. C'est-à-dire c'est vraiment à la dimension des raha tsy ivina mbola tsy manana fahaleovan'ny tena araka angovo i Madagasikara ary ambarany manam-pahaizana ho sakana tsy mampandroso izany. Tonga soa ato amin'ny tapany faharoa ny journal de l'économie. Araka ny nambara teny am-piandohana dia handray vahintsika ato amin'ny fandaharana tsy izany fa i Solofo Arsina Wilfried Crisante izay manam-pahaizana momba ny angovo nukleary. Miarabanao tonga soa ato amin'ny fandaharana. Ya, miarahaba anao ihany koa ary miarahaba ny mpijery ny fahitalavitra Cool TV. Araka ny hitantsika tamin'ny fanadihadiana teo dia mikasika ny angovo nukleary ny resantsika amin'ny ity anio ity. Fantaniko voaloha avy hatrany moa nisy ny fikarohana nataonareo, inona efa misy ve no vokatra amin'izay fikarohana izay? Marina tokoa fa izay mpiaraka moa dia ny asanay dia ny mitady izay heverina fa ho fikarohana ahafahana mitondra vahaolana amina fahasairanana eo amin'ny firenena. Taona maro no nikarohana indrindra eo amin'ny sehatry ny angovo ary ny sehatra manokana ny angovo nukleary mba ahafahana mitondra ny anjara birikiny izany teknolojia izany eto Madagasikara indrindra fa eo amin'ny sehatry ny toe-karena. Maro tokoa ny vokatra satria eo amin'ny sehatry ny fampiarana ny angovo nukleary dia maro be ary tsy ho tanisaiko eto fa ny sasatsasany fotsiny izay efa ampiasaintsika amin'izao fotoana izao dia ny any amin'ny fitsaboana ny aretina cancer. Misy ihany koa ny ampiasain'ireo indostria isan-karazany na mpanao lalana io na mpitrandraka arenan-kibon'ny tany io etcetera etcetera. Fa ny zavatra anankiray izay fatoantsika dia eo amin'ny famokarana ny angovo herinaratra izany sy ny famokarana rano azo sotroina satria anisan'ny olana eto Madagasikara ihany koa ny rano. Efa nanao fikarohana maromaro izahay mikasika andreo ary dia misy ny voka-pikarohana izay azo entina eo amin'ireo mpanapa-kevitra mba hanolorana vahaolana amin'ireo sehatra anankiroa ireo eo amin'ny olana mianjady amin'ny Madagasikara. 30 taona ozy izy ianao nanao an'izay fikarohana izay. Ny tany isainao teo koa ohatra hoe ny famadihana ny ranomasina ho rano. Fa manina ny hatramin'izao tsy mbola misy ampiarina amin'ny eto Madagasikara ireo voka-pikarohan'ireo, inona no olana? Ny somary manahirana mantsy rehefa miresaka nukleary dia matahotra ny olona na ny mpanapa-kevitra aza na samy zahay manam-pahaizana aza dia misy ny matahotra rehefa ho resahana. Izao anefa no zavatra anankiray no tazominay ao anatin'ny sainay mpiaroka ao hoe raha ny tahotra dia tsy mitondra any amin'ny fampandrosoana. Ary amin'izao fotoana izao ny teknolojia efa mandroso dia mandroso dia izany tahotra izany dia tsy tokony ananana intsony satria efa misy ny teknolojia izay azo heverina fa azo ampiasaina ao anatin'ny fahalemana ary tsisy tokony ananana tahotra intsony. Ny manahirana eto amintsika manko dia matetika sarotra ny fifandraisana eo amin'ny mpanapa-kevitra sy ny mpiaroka. Mbola tsy mety
tafapaka tsara zany fifandraisany zany ary zany no anararotanay zany anaovanay an'le hoe andro nucléaire isataona mba ahafahana manamboatra ny atongavana amin'izany fifandraisana eo amin'ny mpikaroka sy ny mpitondra izany. Inona moa ny fifandraisana ilaina nge dia izao hoe ny mpikaroka manana voka-pikarohana mety mahasoa ny firenena dia hoentina azavaina eny amin'ny mpanapa-kevitra mba ahafahan'izy ireo mandray ny fanapa-kevitra ny ampiasa teknôlôjia anankiray na tsy ampiasa an'ilay teknôlôjia mbola tsisy fanapa-kevitra zay. Hatramin'izao aloha dia mbola tsy misy na dia efa ataontsika hoe amapolo taona ny maro farafahakely ny 5-10 taona no nanaovanay ny fanentanana mba hirosoana amin'izany fampidirana miandalana ny angovo nucléaire ao anatin'ny fangarona angovo eto Madagasikara zany satria ny fitsinjovana ny lavitra hoan'ny taranaka izay no anisan'ny tanjona tratrarinay mpikaroka. Fa raha zao zany misy le fanapa-kevitra mety hoe efa vonona ve Madagasikara amin'izay hoe fametrahana raha amin'izao fotoana izao fametrahana ny angovo nucléaire izay? Raha misy ny fanapa-kevitra moa dia tsy maintsy homanina izy io. Homanina ny fanapa-kevitra satria misy ataontsika hoe antanatohatra anankiefatra ny fampidirana ny angovo nucléaire na ny foibe nucléaire. Ireo antanatohatra anankiefatra ireo dia ny voalohany alohan'ireo antanatohatra anankiefatra ireo dia ny fampidirana ny angovo nucléaire ao anatin'ny fangarona loharanon'angovo izay ho ampiasaina. Zay aloha zany hoe fanapa-kevitra ny fanjakana io zany apiditra izy satria mitsinjo lavitra ny famokarana ny angovo eto Madagasikara. Ny faharoa manaraka an'izay dia ireo asa rehetrarehetra fanomanana ny fampidirana an'izany ohatra ny fampianarana ny fanofanana ny olona. Sika dia efa nanomboka an'io sehatra anankiray io tsy miandry izay fanapa-kevitra ho tonga aloha fa dia natomboka io satria ny asanay rahateo moa sady mpanabe no mpikaroka dia efa natomboka taona maromaro zany efa tany amin'ny taona 9-10 tany hoany dia efa nanomboka manao an'izany ny ivitoerana sy ny université. Rehefa vita zay sehatra zay dia tonga ilay fotoana hoe manapa-kevitra fa anao ny fanorenana an'ilay foibe nucléaire. Avy eo rehefa vita zay dia tonga eo amin'ny fotoana anankiray izay anomezana lalana ampiasana an'izany foibe zany rehefa vita ilay izy satria tsy hoe rehefa vita ilay izy dia tonga dia alefa fa tsy maintsy misy pitsopitsony arakalitao izay tsy maintsy fenona mba ahafahana mampiasa an'ilay foibe araky ny fenitra izay voalaza ny agence internationale de l'énergie atomique foibe ny firenena mikamba misahana manokana zany momba ny angovo nucléaire izay vao tonga eo amin'ny fotoana anankiray zany ahafahana mampiasa an'ilay foibe. Manahoana ny resaka arabola amin'ny fametrahana ny any amin'ny ohatrinina zany ny ahafahana ohatra hoe mametraka raha ireny iraisam-pirenena ireny zany no jerena dia ataontsika hoe manomboka eo amin'ny 5,7 hetsy dolara mandra-pahatonga ny 10 hetsy sy ray tapitrisa dolara ny mégawatt. Eo amin'ny heriny zany, eo amin'ny heriny lay angovo. Ny vidin'ny foibe nucléaire dia tsy azo atao hoe lafo raha ohatra ka mitaha amin'ireo soa azonao aminy indrindra fa ataontsika hoe mila afaka mampandeha ny ara-toekarena ny angovo. Mila manana fahaleovantena ara-angovotsika. Izay dia tsy lafo izay noteneniko teo izay raha ohatra ka izay no tanjona ho tratrarina. Mila manana fahaleovantena ara-angovo. Ny antony dia tsotra fotsiny hoe ny angovo famokarana ny angovotsika amin'izao fotoana izao dia miankina betsaka amin'ny solika. Ny solika nefa tsika tsy mamokatra solika. Ary izay no anisany atao hoe somary mahasahirana antsika ary ataoko hoe sahirana be dehibe mihitsy antsika amin'izao fotoana izao. Ny fahaleovantena ara-angovo tsy midika koa hoe dia ho akinina amin'ny nucléaire ihany na ho akinina amin'ny tohadrano ihany na ho akinina amin'ny solika ihany fa tsy maintsy fangaron'angovo no ampiasainao dia
ireny no afaka miantoka ny fahaleovantena ara-angovo. Ny mahatonga anay mantsy mampiditra anyhevitra hoe tokony hiditra any anatin'ny famokarana ny angovo ara-nokleary dia zahay mieritreritra fa io arenakibon'ny tanin'ny Madagasikara io dia tokony misy indostria matanjaka sy lehibe tonga eto amintsika mitrandraka izy ireo. Inona nefa ny angovo azo omena an'izany indostria zany sy ny mpamatsy vola amin'izany raha ohatra ka tonga eto izy. Raha amin'izao fangarona angovontsika izao dia mbola tsy afaka manoatra tsika fa mila angovo matanjaka toy ny angovo nokleary. Ho anareo mpikaroka ve raha ohatra ka tsy misy izay angovo nokleary izay mety tsy afaka androso anatin'ny taona maro i Madagasikara? Io moa safidy io zany hoe te handroso eo amin'ny fotoana azo eritreretina fa tanjona ho tratrarina sa androso fa mitsipozipozy eny dia ao anatin'ny 100 taona ianao vao ahita fandrosoana. Namany tsy mandroso ihany zany raha izahay siantifika. Fa raha mila fampandrosoana ianao dia mba fampandrosoana hitantaratra ao anatina fotoana tsy dia lava be. Raha ohatra ataontsika hoe 50 taona tsika nahazo fahaleovantena dia izao ny toerana misy antsika mampalahelo ihany no mieritreritra an'izany. Raha ohatra ka tahaka ny Madagasikara izay manana akora afaka mampandeha angovo nokleary eto aminy, satria ny uranium ny akora dia misy eto amintsika, ny thorium koa akoran'izany angovo nokleary zany dia misy eto amintsika. Dia ho anay mpikaroka dia hoe raha afaka mandroso alolo kokoa ao anatin'ny 15, 20, 30 taona tsy andry angamba 200 taona vao androso. Zany hoe ahafahana mampandroso Madagasikara ao anatin'ny 15 taona eo raha ohatra ka hoe misy ny fanapahan-kevitra. Ahafahana mampandroso ny Madagasikara ataontsika hoe tsy 15 taona satria eo amin'ny fanomanana ny fampidirana ny angovo nokleary mantsy dia eo amin'ny ataontsika hoe eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 15 taona eo ny fampidirana azy. Nataoko lavidavitra izay fa ho an'ny foibe lehibe izay mamoaka hery hatrany amina 1000 mégawatt zany resako izany. Fa amin'izao efa misy ny teknôlôjia, misy ny foibe nokleary majinijinika izay afaka mamokatra 100 mégawatt. Izany kosa ao anatin'ny 5 taona, ao anatin'ny 7 taona dia fa afaka mahavita ary afaka misitraka ny angovo hoentin'izany foibe izany. Ka raha ohatra ka misy ny fanapahan-kevitra izany dia zahay mieritreritra fa raha tafiditra ao anatin'ny fangarona angovo ny angovo nokleary dia efa angamba ataoko fa tsy tokony resaka an'izany tsy fahampiana herinaratra izany isika any amin'ny ataontsika hoe 20 taona miala hatreto. Izay mantsy dia matetika mijery ny any amin'ny fotoana lasany ahafahana mametraka zany ny hoavy. Manao fampitahan-kely tsika raha tany amin'ny taona 20 tany hoany tsika nanova ny rafitra ara-ekônomika teto Madagasikara niala tao anatin'ny rafitra sosialista, nanao ny tenena amin'ny teny frantsay hoe ajustement structurel dia nitrosa vola marobe en milliards de dollars marobe. Raha tamin'izany tsika no nanapa-kevitra ny hiditra amin'ny famokarana angovo ara-nokleary 30 taona itsika izao aty aoriana, za milaza aminao fa tsy niresaka délestage tsony tsika amin'izao satria ny apa-efatra izay voly izay dia nahafahana nanangana foibe nokleary na 100 mégawatt anankiroa. Ary zany dia tsy ho lanin'ny Madagasikara zany, tsy ho laniny zany naroviana nefa dia nahafahana mihitsy mampandroso ny firenena satria raha tsy resaka fa tsy nisehatra ny fitaterantsika. Ny vokatra rehetrarehetra eto amintsika dia taterina amin'ny fiara izay mandeha solika. Tsika tsy mamokatra solika fa mividy. Nefa raha ohatra tsika manana lalam-by, la machine izany mandeha amin'ny herinaratra izay tsy maintsy foibe nokleary no ahafahana mampandeha an'izany ara-dalàna dia mino marimarina fa tsy ho toy izao ny vidin'ny fiainana satria lafo avofoloeny kokoa ny entana taomina amin'ny fiara toy izay no taomina amin'ny lamasinina amin'ny lalam-by. Raha izay faharoa, raha ohatra sika ka mieritreritra fa io fitaterana andrenivohitra io izay mampijaly atsika amin'izao fotoana izao afaka manao
an'ireny ataontsika hoe lamasina mandeha ambanin'ny tany ireny tsika na mandeha ambonin'ny tany métro na tramway izay tsy ho alefa amina solika mihitsy fa tsy maintsy herinaratra no andefasana azy zany zavatra zany dia ataoko fa mitondra fanalefahana ny asarotany fiainana satria tsy hitovy amin'ny vidiny amin'izao fotoana izao amin'ny tanterana amin'ny fiara sy ny fomba fitaterana amin'ireny lamasina ireny. Ny farany angamba dia izao hoe misy zavatra anankiray izay vaovao manerana an'izao tontolo izao amin'izao dia ny fampandehanana an'ireny fiara be fitaomana entana ireny amin'ny herinaratra. Ireny zavatra ireny dia anisan'ny vokatry ny fikarohana izay atao maneran-tany mba ahafahana manalefaka ny vidin'ny fiainana. Ka izay no mahatonga anay hoe tokony apetraka mihitsy ny programa ahafahana mahazo angovo fahaleovantena ara-angovo mba ahafahantsika mampiakatra ny toe-karena eto Madagasikara. Fendefeny izay fanazavana eo izay ankasitrainy ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana tamin'ny Tianivity. Misaotra anareo ny antso anay ary anisan'ny zavatra anankiray ilaintsika moa ny mampita hevitra mba ahafahan'ny rehetrarehetra misaintsaina sy mifanampy amin'izay tokony ho atao fa dia mankasitraka ary mara-piaona indray. Dia izay koa no namarana ny journal de l'économie tamin'ny Tianivity. Ankasitrainy ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.